Besoin d'infos? Un CIV Radio. Tung plasi tung babi tung yom niftona ni pampala lambo voisi kem ni tish umena nawar ni luateni lasa ni zula ni vularopul taptisa takal lai zaza yentona nalena ankerni hetao ni komun na butirano ani ampara faravula ampatuda zaka rekta ni savrita kasin savurvuru ni fab kastanana ni pvarta sini tupna rekta in tsena tetsi enusbeta ni tima rainaiti unufuana nakusa ni fanurenana ni omni tsena ni enusbe mtati azva ana kosa ny mpivarotra sy ny saretinomby amin'ny lalam-baovao tsara sotra ivato isy ny fametrahana fanaraha-maso ao anatin'izany tsy nisy ny valy ny fangatahana nataony ny syndikat ny mpampianatra mpikaroka eny anivo ny oniversité ny Madagasikara na ny CSS nisy ny fionana tamin'ny prime ministra kanefa tsy nisy vokany izany. Talata fatelpul ni volana julai tauna sivembe fulsi ruarivu tairi hiramin jatuvu Patrick Yarakutnirin numsana ni laf ni teknik nzakande na vunsu ravaka yertituwaina Michel Ralbera nuitunda ni fampala lambovau amniti atuanruiti tuplasi tungfavi asekwampana zanar hianawa yaraka awanatni vovau amnizou atuanruizou ra miazakazaka mafy ny filoham-pirenena anatanteraka ny velorano ny fampandrina ny fahalemana eto amin'ny firenena iady amin'ny asanjola sy ny asandahalo dia ho verin-javona ihany ny ezaka atsipakany mivahoaka akory ny fandriam-pahalemana satria zary lasa fisehoana ivelany sisa ny fampiratiana ireto fiara marobe atetsy mamasina 44 anjato no maro no nampiratiana nandritra ny fety ny fahaleovantena natao ny ampiasaina amin'ny fitandrona ny fahalemana fitaovana anenjehany ny mpitandro filaminana ny dalo dia hafa noho izany ny zava-misy ny zakanerana vonosoa satria tsy lasa any amin'ny kianja kory ireto fiara 44 marobe izay nomena ny mpitandro ny filaminana ireto raha hoan'ny tafika manokana tsy ho tratra ny tanjona fa hatramin'ny vadiny tompona raikitra eo amin'ny mpitandro ny filaminana dia nahazo ny anjarany amin'nyireto 44 vaovao nomeny ny filohan'ny repoblika ireto izay natokana ampandrina ny tany ireo galona no misitraka sy mampiasa ny fitaovana ary matony esorona ny autocollant misy ny sary famantarana ny mpitandro ny filaminana satria saika nandaniana vola avokoa izany rehetra izany nametrahana ny reny sary famantarana ireny na ny polisy na ny zandary na ho an'ny tafika malagasy dia samy nahazo an'izany fampitaovana avy amin'ny filohan'ny repoblika izany ary anjatony ny fiara izay natolotra ho azy ireo velombolo ny malagasy raha nahita ny frantranty ny reto fiara ireto fa manompoka eto dia andro fahalemana amin'izay ny tany sy ny firenena dia ho fongana treo ny asandahalo ary tsisy intsony ny asanjiola eto amintsika satria efa ary fitaovana ny filoalinda ny mpitandro ny filaminana ny zandarmeria pirenena ary voatsiela kory zay no nidirana lalina mihitsy tao anatiny reny fiara ireny ny jerena ny tao anatiny sy ny fomba hiasana amin'ireo fiara ireo manara-penitra sady raitra dia raitra tokoa ny fitaovana ampiasainy ireto mpitandro ny filaminana malagasy ireto izany hoe tena efa anomboka akatsikelikely ny zava-misy any amin'ny firenekafa isika ho an'ny fampiasana ireo fitaovana marobe ireo hatramina fiaramanidina hatramina helikoptera dia saika tonga teo amin'ny mpitandro ny filaminana avokoa mba ho ampiasaina amin'izany fitandrona ny fahale mana eto amintsika izany ny zavatra manahirana nefa nyzakanena ambonisoa amin'izao fotoana izao dia ireo fiara ireo dia mbola tsy nidina kory nanatanteraka n'izany asa fampandrina ny fahalemana izany na ny ady amin'ny dalo atreto tsy mbola nahitana vokatra loatra ny asan'ny mpitandro ny filaminana araka ny etaeta sy ny velorano izay napetraka ny filoham-pirenena izany hoe etsakilany miazakazaka mafy ny filoham-pirenena izay tokoa angamba no matezeve azy fa ireto mpiara-miasa amin'ny kosa ny avy amin'ny tafika na ny avy amin'ny mpitandro ny filaminana dia azo lazaina fa tena mahavery anjavona ny ezaka taony ny filoham-pirenena satria ny jeneraly Begaloana no hita fa mitantana anyreto fiara ireto ary mampiasa n'izany fiara izany matony hoe sorona ny autocollant ary nosoloana n'ilay saina kely ambany ny fametrahana ny lahara ny fiara iny dia ny sarisaina misy kitany jeneraly no hita amin'ny fiara ivelany aty aloha
Jesosy ety aoriana dia tsy fiara natokana akory zany anatanterahana ny ho ampiasaina amin'ny tsy fandriam-pahalemana fa tena ho ampiasaina ny mpitandro ny filaminana amin'ny andraikitra nomenazy na ny hoe voiture de fonction zany no nanomokanana anyreto fiara izay. Izay tokoa ve no lalatsaina napetraky ny filoham-pirenena nanomezany ireto fiara marobe ireto sady koa dia hafa ny ambarany filoham-pirenena fa tsy mandray izay baiko avy amin'ny filoham-pirenena. Ny filoham-pirenena rahateo no filoha faratampony ho an'ny filoandahy malagasy, zany hoe izy no miantoka an'izay fandriam-pahalemana izay. Ary matoa mbola misy ny fimenomenomana etsy sy eroa, dia mbola tsy ao zay ny fandriam-pahalemana, tsy mbola lavorary zay. Dia aiza tokoa moa ny hiafara ny fitsarana? Ny filoham-pirenena ihany no miantefany zany fitsarana izany ho tsy navita ny tantana tsara ny firenena, saingy marobe ny fitaovana nomena fa tsy hita ny fampiasana azy aloha hatramin'ny isika miteny izao. Efa nambarantsika teto ihany vatany voavita ny fampisehoana ireny teny amin'ny kianja be ny Mahamasina, dia nilaza isika fa na ny fikojakojana ny fiara aza dia tokony mba hoefa hoentitra amin'izay, satria ny fiara nomena ny mpitandro ny filaminana rehetra hatramin'izay zara raha maharitra roa na telo taona dia miantona manjavona avokoa ny fitaovana rehetra ao anatin'ireny fiara ireny. Tsy any amin'ny fitaovan'ny mpitandro filaminana ihany fa hatramin'ny fiara-panjakana mihitsy aza efa nifandimby teto ny karazana fiara marobe nomena ny mpitandro ny filaminana, saingy atreto dia tsy nisy vokatra firy izany fitandrona ny filaminana izany. Raha iresaka sika izao njakandriana vonisoa tamin'ny 15 ny volana Jolay lasa teo dia nisy ny note de service laharana 5700 avy eo amin'ny MGAM BLDM bar ST1 ny antony moa dia fanomezana na ireo hoe anjara ho an'ny isanisany amin'ireo fiara ireo. Misoratra eo avokoa fiara 4x4 Hilux Toyota Hilux double cabine misy hatrany amin'ny 70 no nozaraina teo anivon'ny ity foloalinday ity, ka mipetraka eo avokoa ny laharany sasy ny immatriculation dia manomboka amin'ny T2720 zany ka hatramin'ny T2759 izany fiara izany. Ny ireo izay efa tranainy moa teo anivon'ny tafika malagasy nonomena azy ireo, zany hoe any amin'izay ny isanisany amin'ny fitantanana ny foloalinda malagasy nonazo eny fa hatramin'ny vadiny ny tomponandraikitra eo anivon'ny tafika aza dia nomena izany fiara izany. Ilay fiara nefa dia tena fiara natokana mihitsy njakandriana vonisoa mba hitandrona ny filaminana, ka misy ny jirofara mipetraka eo ambonin'ny fiara ary misy ny marika manokana eny amin'ny vatan'ny fiara ahafantarana fa fiara andeha hidina antsehitra iady amin'ny asanjola sy ny asandahalo araka ny velorano ny filoham-pirenena ny namemo tamin'izany fotoana izany. Ary nanao sony dia ny tomponandraikitra adjoint voalohany eo anivon'ny SEMGAM ary no amafisin'ny SEMGAM indray ny fanomezana azy io tamin'ny 5 Jolay 1940 araka ny 7/17/1 bar MGAM bar BLDM bar ST bar 1 ary dia mipetraka eo zany ireto fiara Land Cruiser Toyota 4x4 double cabine HZZ 79 ary ny Toyota Hilux 4x4 double cabine dia nomena an'ireo tomponandraikitra isanisany mba ho lasa voiture de fonction. Ary dia misy moa ny hoe namezana toromarika ny fampafantarana ny amin'izany dia nomena ny ministry ny filaminana mbahoaka ny ministry ny fiarovam-pirenena azafady mba a titre de compte rendu zany. Nomena ihany koa ny MGAM ny ao amin'ny DMTDIA ny COMFOA ny COMFONA ny COMFOD COMFIA COMRM 1 2 3 4 5 7 ni 2 RM 3 2 RM 4 2 BIA ary ni arsiva chrono dia izay no fandehany nyzakandriana fonsoa, zany hoe raha hitandrona ny filaminana no anto pisiny reto fiara ireto dia lalakafa zany no alehany ao anatin'izay, satria tokony anana ny fiara ny reto olona ireto zany ary fiara
hafa no tokony ho azy ireo ve njakandrena vonsoa tsy nomeny ny tompony araiky mpanjakana azy dia ireto fiara zay ampiasaina amin'ny fitandronany filaminana no nanjary voiture de fonction, zany hoe nanjary fiara ampiasaina amin'ny andraikitra zay tanany aloha ireto fiara ireto fa tsy mbola hitandrona ny filaminana, mbola lavitry ny afo ny kitay raha ny filaminam-bahoaka no resahana. Fiarako dikatikatra anjatony no notsianaina teny amin'ny serana mpiaramanidina teny Ivato satria teny no nandraisana azy tamin'ny datiny 25 ny volana jona mialohan'ny fetim-pirenena Michel Ralbert ary raitra avokoa ireto fiarako dia ireto tsy hoe bonne occasion avy any ivelany no nafaran'ny filoham-pirenena fa mbola numéro WWT zany no avy any amin'ny izay nanamboarana azy mihitsy no tonga teto amintsika voalaza teo ireo marika ireo ary ho an'ny tafika malagasy zany dia nozaraina isaky ny commandement telo, ny commandement ny force de développement, ny commandement ny force d'intervention, ny commandement ny force de développement no nahazo azy dia ireo isam-paritany ihany koa ny lehibe ny faritany miaramila voalohany fa hatramin'ny fahafito isaky ny faritany zany no nahazo azy. Eo no nanaitra ireo vahoaka izay mahita any amin'ny toerana misy anyreto fiara ireto satria ny voalaza ny filoham-pirenena dia natokana hoentina anenjehana dahalo any amin'ny toerana sarotsarotra satria ny filoham-pirenena nylaza fa misy kategoriana izy ireto any amin'ireny vohitry ny distrika sy ny faritany dia ny fiarakodia sahala amin'izao no afaka mandeha satria manenjika n'ilay dahalo satria fiara miery mandeha. Raha ohatra ka miditra amina route secondaire kosa na lala tsarotra dia misokajina fiara efa natokana ho an'izany ihany koa tamin'ireo nomena ireo. Kanefa izao izany dia ireo chef de course le lehibe na commandement ny miaramila no mampiasa azy. Ho an'ny zandary dia natao zany efa fitondrana ny emo ny fiara izay mahita amin'izao fotoana izao fa ho an'ny hafa kosa dia natao hitondrana an'ireo lehibe mpibaiko fa tsy ireo troupy satria ny homme de troupy ny tena ny hitondrana azy, izay no antony anaovany azy hoe double cabine mba hitondrana an'ireo miaramila avy eo an-damosiny. Ary misy toerana fitofirana mihitsy any Michel Ralbert amin'ilay fitoerana entana ao areny io zany hoe tena fitaovana hoentina hiady mihitsy ilay izy fa tsy hoentina mandehandeha na manao asa dia lasa voiture de fonction zany a ho an'ny tompony andraikitra ambony. Zay no fahitany no vahoaka azy zany dia misy ny maneho ny alahelony moa zany mahita nyreto fiara natokana hoenti miady ireto kanefa hoentina mamonjy birao zany no nampiasana azy indray avy eo tsy mifanaraka amin'ny nanafarana azy tany ampiandohana. Izany indrindra njakandrina vonsoa no ilesantsika fa mbola ho lavitry ny afo aloha ny kitay raha ny fandriam-pahalemana zany. Miazakazaka dia miazakazaka ny filoham-pirenena saingy tsy izay akory no ataony ny tompony andraikitra isanisany zany fa somary mifanohidalana amin'izay lalana alehan'ny filoham-pirenena ihany ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Profony zany dia mbola miseho ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ireo toerana maro samihafa izay mety tsy nahitana akory any itony fiara itony tahaka ny tany be fandriana varatra ny any amparafaravola izay mbola anjakany ny asa ny dahalo ihany koa any amin'ny faritra Anjozorobe, Ankazobe, Sadabe sy ny sisa ireny dia mbola maro ny asan'izy io lamitranga akoatra ny zava-misy any amin'ny tapany atsimon'ny nosy sy ny resaka kidina mpinina izay miverina indray atsy amparafaravola ao Ambodirano no mitranga indray zany asanjola amin'ny fakana ankeriny zany. Mbola ho ampitainy ny namana any antoerana moa ny vaovao mahakasika izay fa ny any be fandriana varatra aloha no anisan'ny nitrangano ny fanafihana nataon'ny jiola tamina sinosy ny ben'ny tanàna izay voatifitra nyreto dahalo ireto ary nisy ihany koa ny dahalo lavo ny mpitandro ny filaminana tany antoerana. Ny ben'ny tanàna sy ny lehiben'ny zandary no nisy no ny fampitifitra zany tao amin'ilay trano tao be fandriana varatra. Ny trano dia an'ny ben'ny tanàna ny kommune ny Belalona any amin'ny farany sisiny efa mifandray amin'ny faritra Zava distrika ny fandriana fa ao tapitanànany be fandriana no misy azy. Nanofa trano ireo sinoa ary ireto sinoa reto zany no mpividy lavanila ka antony zany fanafihana izany. Tamin'ny rora maraina fakomaly no nitrangana
ambany izay fanafihana izay Michel Albert efa netisika teto ihany. Ny lehiben'ny zandary ao Befandriana no voatifitra ary torak'izany ihany koa ilay ben'ny tanàna tompontrano. Ireo sinoa tompon'ny entana tsy nisy voankasika fa ny volany lasa 50 tapitrisa ariary miampy lavanila ray valizy. Ny fanazavana hoentin'ny talemisa na ny fikaroham-baovao sy ny fandriampahalema eo anivon'ny zandarimarim-pirenena na ny DSP ny kolonel Ravoavy Zafisambatra no mitondra fanazavana amin'ny fandraisam-peon'ny Ajatiana Randrimisaina. Ny omaly ny 25 volana jolay tao amin'ny distrikan'ny Befandriana avaratra dia nahitana tranga fanafiana teratany sinoa izay mpandraharaha amin'ny resaka lavanila izy io mpividy andreny lavanila ireny. Tamin'ny mbola maraina be sahabo tany amin'ny ray maraina tanoany no nisy fampafantarana tonga tao anivon'ny gendarmerie ka tonga avy hatrany dia nanao ny hetsika manandrefiana izany ny eo anivon'ny toparitra ka nandefa zandary namonjy anio resaka tranga fanafiana io. Tamin'io fotoana io no nafahan'ireo zandary izay nanao ny hetsika tamin'izany fotoana izany teo mpamanamborana moa izany izy nafahan-dareo izany natifitra n'ilay mpanao ratsy anankiray efa ny anankitelo kosa nitsoaka izany hoe misa telo io efatra reo zareo izany no nanao an'io asa ratsy io ka ny ray no tratra teo amin'ny toerana io izay namony ainy moa izany noho ny resaka fifanamborana izay niafara tamin'ny fitifirana ny olona io. Mariana eto fa noho ny fitaovana mahery vaika teny an-tanan'ireo ilay mpanao ratsy izay natifitra ihany koa izany ny komandin'ny brigade teo an-toerana dia tsy maintsy nisy ny fampiasan-kery izay natao. Marina moa izany fa ny commandant de brigade tamin'ny toerana io ary koa nisy ben'ny tanàna anankiray dia samby naratra avokoa ary tamin'ny alalan'ny fampiasana basy tifitra izany no navoa azy ireo. Izay ny nambaran'ny tompona ndraikitra misarana ny serasera amin'ny raharaha tany Befandriana avaratra fa tsy misy atahorana intsony ny ain'ireo naharatra amin'izao fotoan'izao ary voatery netinaingana teto andrenivohitra ny lazany teo anivon'ny zandarimerim-pirenena fa tokony homailo ny rehetra indrindra fa ny mpandraharaha amin'ny sehatry ny lavanila amin'ireo volabe izay kirakiraina araka ny fanampy ny fanazavana sy ny toromarika avy amin'ny kolonel Ravoavy Zafisambatra. Ny zatra tiana ho ampitaina manokana dia ho anatin'ny faritra izay anisan'ny resaka ahitana ny fanakalozana na ny famarotana ny resaka vany ny faritra Befandriana iny. Noho izany dia mila mailo tanteraka ny tsirairay indrindra ny ireo mpandraharaha amin'ny resaka fikirakirana tsy ny vokatra fotsiny ihany fa indrindra fikarakarana ny vola izay anisan'ny tena lasibatra ireo olona mpanao ratsy. Ny eto anivon'ny gendarmerie dia efa mandray ny fepetra rehetra izay iadina amin'ny ratsy amin'ny alalan'ny fandefasana ireo olona manafisafoana izany na amin'ny alina iny fa na ny lavitry ny tanàna aza dia tonga an'ireo zandary ireo amin'ny alalan'ireny fampafantarana mialoha ny fihetsika rehetra izay tokony atao amin'ny tranga izay mety misy halatra na koa ny amin'ny fampitam-baovao ka manentana ny tsirairay zahay izany eto anivon'ny gendarmerie mba hiara entana voalohany amin'ny fitandremana aloha amin'ny tsirairay amin'ireo mpandraharaha fa indrindrandrindra koa mba hampita farany aingana amin'ny tobin'ny gendarmerie tsy amin'ny faritra Befandriana ihany fa amin'ny faritra rehetra izay mety mampiahiahy ka ireo olona izay mety manana fihetsika izay mampisalasala dia ho ampitaina farany aingana iny amin'ny mpitandro filaminana satria zava-dehibe fahana mihetsika toy izao satria ao anatin'ny fotoana isehoany halatra mihitsy izany na ny fanafihana no efa tonga avy hatrany ireo zandary ireo manao izay onjitahitra izay ka nafahana izany na trarana ireo olona anankiray izay teto moa izany noho ny fampiasam-basy nataony dia voatery izy nampiasana hery ka voatifitra ihany koa izany io olona io. Miara-mientana amin'ny resaka fanenjehana an'ireo izay olona mbola nandositra izany ny onivon'ny gendarmerie sy ny fokon'olona izay anetianana ny tsirairay amin'ny izay mety hafahana mahazo vaovao. Misy ny renfort izay nalefa any an-toerana nanampiana isa ny zandary izay miasa amin'ny faritra Befandriana io amin'ny commune na ny brigade izany mba hahafahana manatitosa ny asa fikaroana rehetra fa indrindra koa anativenana ny asa fiambenana izany fiaramentana miaraka amin'ny fokon'olona. Ny tanànan'ny Befandriana avaratra tsy nitrangana fanafihana amin'ny tambasy hatramin'izay fa voahiny izany no nisy hoy ny senatera voafidy avy any an-toerana ny senatera Lilison manazava toy izao. Ny zavany tranga trano ana ben'ny tanànan'ny Belalona. Io Belalona io
commune anankiray ao anatin'ny distrika ny Befandriana Varatra. Io any amin'ny efitany Befandriana Varatra amin'ny andapa no misy an'io Belalona io. Toerana mamokatra anisan'ny be vanila indrindra amin'ny distrika ny Befandriana. Ka misy sinoa zany manofa ny tranon'io ben'ny tanàna io. Panangona lavany ireo sinoa ireo. Ka rehefa misy moa ny vokatra be vola sahala amin'ny vanila io a, dia tsy kely lalana koa ny ratsy a, dia misy koa ireo jolahy izay misaodisaody eo an-tampon-tanàna ny Befandriana. Dia nisy zany le fanafihana teo amin'ny olona enina teo eo no nanafika, ary tamin'ireo sasany araka ny teneniko teo ny zavatra vokatra n'izay fanafihana zay a, la vanila ray valizy zany no lasan'ny jolahy sy vola enimpolo tapitrisa ariary araka ny filazan'ireo viktima. De vokatry ny fanafihany koa jolahy anankiray mpanafika zany no maty. De naratra indray a gardien voatetika antsy teo amin'ny tanany. De ny tompon-trano be ny tanànany Belalona io voatifitra teo amin'ny kibony bashe sevro bala sevrotina zany no dikan'izay zany basomborona zany no nampiasain'ry zalahy fa le bala chevrotina neuf plan reny. Voatifitra koa noho ny intervention nataon'ny gendarmerie ny CB ny Befandriana Varatra, voatifitra teo amin'ny tongony, mbola bala chevrotina ireo ihany zany. Ka ny teny amin'ny hôpitaly zany efa afaka ny bala teny amin'ny CB fa vetivety moa tonga ny hélicoptère zay avy amin'ny fitondram-panjakana, de eto moa zany araraotiko a, sotra fisaorana be dia be no atolotra ho an'ny fitondram-panjakana zay haingana de haingana ny intervention nanaovana ny évacuation sanitaire nyreto. Ny colonel Lilison Roland de René izay retsy René de Roland no retsika teo izay a lololon'ny Madagasikara, fa ny namana Aingo Rakoto maro kosa ampita amintsika ny vaovao avy any amparafaravola, satria fototra teo ampelatanany jiolahy zany ilay zaza entaona nalaina ankeriny takalony izay kosa vola roapolo tapitrisa ariary. Aingo Rakoto maro, raha ao ianao dia afaka miditra avy hatrany. Araka izany dia tamin'ny alakamisy tara tokony tamin'ny valo raly no nalainy ny mpakankeriny tao an-tokantrano ray aman-dreniny ny zazavavikely entana tany amin'ny commune Ambohidratra distrika Amparafara vola iny. Tao anatin'izay fotoana izay mandraky ny androany dia nandeha foana ny fikaroana nataony manam-pahefana sy ireo tompony andraikitra any an-toerana. Dia maraina io ary folo tamin'ny sivy ora latatra teo eo dia fantatra fa asoma tsara ilay zazakely entaona izay takalonaina tany amin'ny commune Ambakireny ao amin'ny antsoina hoe Manevoka no nanaovana ny manakalozana. Ka lasan'ireo jolahy tamin'izany ny vola takalonaina zay nitakiny eo mipentina roapolo tapitrisa amin'izao fotoana izao. Dia misy ny fifandevona eo amin'ny zanay sy ireo jiolahy sy ny fifampitirana moa raha ny tatitra izay voaray tamin'ny Ambatondrazaka Andriamatoa Rakotondrasoa Daniel. Araky ny nambarany ty farany moa efa manao ny velam-pandrika rehetra atatara ny olon-dratsy amin'izao fakana ankeriny izao ny tompony ndraiky mpanjakana atỳ toerana, kanefa moa dia andrasana vokatra zany amin'izao fotoana izao fa mbola izay fifandevona sy fifampirana izay no re araka mitazo ofisialy nambaran'izy ireo. Izay no azo ambara avy aty Ambatondrazaka Rakotomaro raha misy ny fantaniana aminareo any amin'ny radio antsiva dia mbola eto izahay. Aingo Rakotomaro, manahoana ny fandriampahalemana amin'ny ankapobeny zany ho an'ny mponina avy any Ambatondrazaka? Mbola ao ve ny namana Aingo Rakotomaro? Ato fa avereny le fantanina zafa. Manahoana zany zao ny fandriampahalemana any Ambatondrazaka manontolo a amin'izao fotoana izao? Amin'ny ankapobeny aloha takanatiny tapaboray a dia betsaka zany ny trangana fandriampahalemana indray ny seolany etseroa
Ya, isoratsika ni sultena ni radio antsiva any Ambatondrazaka aingo rakotomaro nitondra an'izay vaovao avy any parafaravola izay fototra teo ampelatanan'ny jiola zany ilay zaza entona izay natao takalonaina ary lasa ny jiola ny vola roapolo tapitrisa ariary fa mbola eo amin'izay lafi ny tsy fandriampahalemanaizay ihany njakandrena vonosoa dia misy ny savorovoromitranga ao ambositra ao amin'izao fotoana izao. Efa alina zany izy ity eo amin'ny efatra kilometatra tsy hidirana ny tanàna Ambositra ary lalana mivily any mandeha any Imady no nisy fiara sprinter no nijanona ary nisy niantso vonjeovonjeo zany teo no mandidina raha ny fitantarana dia tonga ny tompony andraikitra ny zandary avy eo Ambositra ary nampilazaina ihany koa ny prefet tao an-toerana. Ny antony dia efa vory ny fokon'olona tao an-tanàna Andoro sy Androba ary napotika n'ilay fiara monny ao anatiny ny ao anatin'ilay fiara dia misy dimy mirahalahy fa avotra ihanany efa izy ireo satria nampiasa ny entona mandatsa-dranomaso ny mpitandro ny filaminana tany an-toerana nandravan'ireo vahoaka ireo ary mikasa ny Andoro ny fiara ihany koa izy ireo. Hatramin'izao fotoana maraina izao dia mbola eo ihany zany ny fokon'olona mitangorona ary tonga ny manam-pahefana tany an-toerana manao ny fandaminana dia andrasantsika ny toyn'izay raharaha any Ambositra izay. Fa lafim-bavao makasika ny ara-tsosialy kosa ao anatin'ny tontolo mpiaramonina dia savorivory kosa no nitranga tetsy anosibe tamin'n'ity maraina ity ny fampikasitanana moa zany ny tompona andraikitry ny tsena sy ny vahoaka tonga teny antoerana zany hoe reo mpivarotra ao anosibe zay manda ny fananganana ny fotodrafitrasa ao anatin'ny ao anatin'ny tsena nanosibe eo amin'ny parkina. Ny afara tamina tsaritaka ny etikireo mpivarotra izay tsy nanaiky ny fanohizana ny tsena ao anatin'ny parkina. Nisy ny taratasy avy amin'ny prefet mampiato ny fanohizana ny tsena ao anatin'ny parkina ka teo no nanombohan'ny fifampikasihan-tanana ny totondry rehefa tsy nanaiky ny ampidirana an'ireo mpivarotra miaraka amin'ny lefitry ny prefet ny mpiambina ny tsena. Nisy ny fifanosehana tamin'ny fidirana teo amin'ny vavahady ary antsika tahaka izao ny fanazavana hoentin'ireo mpivarotra sy ny zava-nisy tany an-toerana fanadihadiny Ajatiana Randrimisaina. Alors, si vous voulez la tuer, il y a sa camionnette, il y a un peu de
nosakana an'ireo mpitandro ny filaminana mpiambina ny lehibe ny tsena moa zany ny mpivarotra tsy hiditra niaraka tamin'ny lefitry ny préfet de police zay tonga teny antoerana ampiato ity fotodrafitrasa sy ny fanorenana ao anatin'ny parkinete fa hoandro maromaro zay no nitsangana zany olana izany tetsy anosibe satria nisy ny fananganana fotodrafitrasa trano efapolo natao ivarotana ao anatin'ny parkinina izay no tsy nampitovy hevitra ireo mpivarotra sy ny tompona andraikitra eo anivon'ny tsena. Hatramin'izay mantsy dia ny tompona andraikitra eo amin'ny fiadidinany tanàna avetsy amin'ny boriborotany faefatra no nitondra trano ny fanazavana amin'ny aino manjery fa ny lehiben'ny tsena kosa dia tsy mbola nitondra ny ninina fa tamin'ny ity maraina ity savorovoro no nitranga teny antoerana izay rentsika izay no endrika zany savorovoro nisy teny zany fifamaliana fifampikasihatanana no nitranga ary dia niditra nitsehitra mihitsy ny mpitandro ny filaminana. Nisy kosa ny fifampiresahana taorina ny fidirana ny mpitandro ny filaminana antsehitra voaray ny lehibe ny tsena ihany ilay taratasy avy amin'ny prefektura eto Antananarivo arahantsika tahaka izao fandraisam-peo ny Ajatiana Randrimisaina. Tiny taratasy avy amin'ny prefektura dia anjanao ngamba mamadiazy ohatra zao ley zanao ny maire efa nahazo madamle maire efa nahazo kopi ohatrany resaka bord de sécurité publique zany filaminam-bahoaka ny antony anajanona an'ilay izy izay tsy mihitra amin'ny cuisine anareo interne fa resaka ny ord de sécurité publique ihany de miatso ny instance savoka dia miteny anajanona azy efa tonga eto am-pareka atsy maintsy manao zay fa antsy any angambany anefa dia andeha zay dia ajanonareo amin'izay manao ny ambony voarentaratasinareo voarentaratasinareo a di raisany hoe fipetra fanaraka amin'ny taratasy ty aminay zay ayny zavatra tsotra kely hitanareo a resaka ny commune zany resaka tsena zay tsy miditra am'izany fa kotsany izy manao tohoana ny filaminam-bahoaka zany dia tsy maintsy mandray ndraikitra ny fitondrana hoe ajanona aloha ato fa tsy maintsy possible mety tsy maintsy misy latabra boribory zany moatao eo la manavotana aloha nanidana ny kirany hitanareo angamba lay affrontement eo ireny an mampalahelo ireny tena mampalelo mampalelo fa zany hoe ireo mitandro filaminana moato izy tonga etokoa miatrana io zany misy dikany a ampadiony tanàna ny tena marina izadina tsy vitany izy zavatra ora tsisy mpitandro filaminana fa tsyreo ko tsy hoe tonga eo dia nanao fahatany fa mijery an'izay filaminana zay avy any prefecture la io zany milaza ohatrany hoe ajanona zany le construction aloha fa io zany tsy maintsy mbola misy suitany rehefa aveo instance any ambony andray mijery an'io azonareo mbola tsy fantatra toena tsetrovilany io mbola zareo zao araka ny teniny teo hoe mbola iaviséan supérieur any zareo toena ny fanjakana samy fanjakana zao mifampiresaka foana miato aloha zany ny fanorenana ny fotodrafitrasa etsy amin'ny parkina amin'ny tsena nosy be arak'izany ho fitandrona ny filaminana ihany no nandraisan'ny prefektura Antananarivo an'izay fepetra izay fa eny amin'ny anjery manontolo ny tontolo ny oniversité Antananarivo kosa sy ny fikaroana dia mbola tsy niva ny olana ho an'ny mpampianatra mpikaroka eny amin'ny oniversité. Arak'izany dia mbola tsy nisy ny valy ireo fitakina nataon'ny syndika ny mpampianatra mpikaroka eny amin'ny oniversité na ny CSS na dia efa nisy azy ny fionana tamin'ny prime ministre dia mbola tsy nisy ny valy izany fitakina izany. Nisy tamin'ireo mpiasam-panjakana hafa nefa no nahazo fitakina izay nataon'ny CSS ho ny filohan'ny sampana Antananarivo Andriamatoa Samy Grégoire Ravelonirina manazava toy izao teo amin'ny firaisam-peon'ny Ombran-dranona Parsona. Dia misy ny vahaolana nomena Andriamatoa prime ministre tamin'ny fotoanandrony fa saingy moa zany no ny fitarazovana teo ampitantana teo aloha dia nitarazoka telo volana mbola tsy misy zavatra azo tsapain-tanana noho izany raha verina fotsiny le izy a dia misy teboka anaki fito anisan'izay ohatra ny tokony efa nandefasana an'ilay lisitra an'ireo a tokony hisitraka ny antsoina hoe dérogation spéciale ho an'ny mpampianatra mpikaroka mananika ny fahenimpolo taonany. Eo ihany ko a ny momba ny reclassement isaorana ny ministera miahy ny ekonomia sy ny vola satria mandeha daholo ny reclassement ho an'ny fonctionnaira rehetra raha toka ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra no nitaky azy amin'ny alalan'ny sesesy a sampana Antananarivo kanefa ny moa zany tô ny mpitaky indray a no ampandeferina noho izany efa ny fampiresaka tamin'ny anatin'ny komite adoka teny amin'ny lapampanjakana mahazo arivo izahay hoe tsy mety a ny fampandeferana ny mpitaky
fa isorana be dia be kosa ny fitsinjovana ny mpiasa mpanjakana rehetra momba ny reglasement. Manaraka an'izany dia teo ihany koa izany ny momba an'ireo rappel eo amin'ny fampiarana ny didy mpanjakana telo izay efa malaza be hoe 3 degré isorana ny ao amin'ny finansy satria misy ny ampahany efa vita ny fandalinana sy fandiniana ny momba ny mety ho fiantraikany arabola ny amin'ny fanefana azy. Misy ihany koa ny mbola tavela satria hotsomponina tsirairay hoy ilay tale mpiandraikitra anankiray dia tokony misy fionana zany eo amin'ny CC Sampananarivo sy ny tompona andraikitra ao amin'ny finansy ahafahana miara-mijery miara-mandinika hoe ao anatin'ny ray taona ve sa mbola hiandry ao amin'ny roa taona no anefan'ny fanjakana ny trosan'ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpianatra amin'izay fanjakan'izay. Ny dérogation ny reclassement ary ny tambikarama momba ny fikaroana no ao anatin'izany fitakiana izany. Miandry ny fionana amin'ny ministra vaovao rahateo ny syndicat. Raha ohatra ka ho tenenina dia hoe ny fandoavan'ny ministera mpiaia ilay antsoina hoe indemnité de recherche et d'investigation ho an'ny retraité cherchera ny taona 1500 sy ny 1800 mariny taona fa ny indemnité de recherche et d'investigation taona 1500 dia efa namaha olana andriamatoa prime ministre nilaza fa hoe raha ohatra ka misy ny antotantaratasy manaprofo fa lanin'ny mpianatra tany Sina na tany France io vola io dia adidy ny fanjakana ny manonitra an'izay amin'ny enseignant cherchère sy ny cherchère enseignant ka dia izay zany noatry ny sakana ka dia andrasana zany izay taratasy fanamarina an'izay mba ampizotra ny raharaha sy ampilamina ny raharaha zany. Kanefa moa izahay tsy hoe kory hoe ila voatsiary na sala amin'izany fa rehefa azo ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra ny zony ho an'ireo retraité cherchère ireo dia izay ny zava-dehibe aminay. Ny ankoatr'izay moa mbola miandry ny fifampidiniana eo amin'ny fanovana rijanteny sy ny fehezan-dalàna satria efa misy ny lany andro miatrika ny rafitra LMD tsika ankehitriny dia mila ovana izay. Tsy maintsy hotohizana kosa ny asa rehetra vita teo aloha hoy ny ministry ny fampianarana ambony andray ireo avy amin'ny syndika ny mpampianatra izy amin'ny ity herinandro ity. Ramatoa Blanche Nirina Richard, ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika ary ny fanavaozana no manazava. Ny asa rehetra vita teo aloha dia hotohizana avokoa ho amafisina ary miezaka izany izahay anao bebe kokoa noho ny izay efa vita rehetra. Io izany ny ataontsika hoe continuité de l'état. Momba ny CSS manokana dia ho raisiko ny sampana CSS eto Antananarivo indrindra moa fa ireo koa solotenany CSS dia amin'izay fotoana izay izany izay angamba no anome vaovao bebe kokoa aminareo. Fa atao laharam-pahamehana ny fampiarana ireo fikaroana natao teny amin'ny oniversite hoy ny ministry ny fampianarana ambony. Tafiditra ao anatin'izany ny momba ny fisorohana ny loza sy ny tandindondoza. Isan'ny tombony ho an'i Madagasikara ny fisian'ny atrikasa iarahana amin'ireo oniversite 200 aty Afrika izay atao nanomboka androany etsy Antaninarenina. Ho avondrona ireo fikaroana momba izany ho iatrany ny ministra Blanche Nirina Richard. Fikaroana maro ny fahazo ampiasana avy atrany isika no tsy tena mbola mahafantatra tsara. Ho ataon'ny ministera laharam-pahamena zany ny ametrahana ny fampahafantarana ny toeram-pikaroana toy izao sy ny vokatra ampiasaina avy atrany toy izao. Tamin'ny farany teo moa nisy koa sehatra iraisam-pirenena ohatra izao ny fanankalozan'ny Malagasy tamin'ny anivelany rehetra dia ny rahantsika nafantatra ny konferansany Institut Confucius ohatra dia ireny koa izany toerana fiofanana toerana fikaroana ahafahana mifandray mifanerasera amin'izao tontolo izao dia indrindra moa ny firenena sinoa manofana koa izany sy manao fikaroana avy atrany dia ampiasan'ny firenena ho an'ny toekarena. Momba ny centre de recherche toeram-pikaroana hafa samihafa eo an-dalana izay izany izao manao amin'ny audita dia ho ampafantarana ny olona rehetra ny fampiofana ny toeram-pikaroana mahomby dia ampiana mafisina hatrany ny toeram-pikaroana somary marovorovy dia ho amafisina ary antenaina fa amokatra bebe kokoa.
Ny taona sivy sy roa arivo no efa mpikambana tao anatin'ny periperi U ny Oniversite an'Antananarivo, sehatra hikaroana ny afahana mampiena ny fiatraikan'ny loza voajanahary. Efa nisy fikaroana vonona ary azo ampiasaina amin'izany. Misy koa nefa ny fifanakalozana traikefa amin'ireo oniversite hafa. Ny profesora Andriana Arjona Mahefa Soa mpikaroka no miresaka momba izay. Ny periperi U mantsy izany dia misy anjery manontolo roa ambin'ny folo aty Afrika no mpikambana ao anatiny ary sy ampikaroana daholo ny ao anatin'izy ireo, ary ihany koa misy ny fampiofanana azahoana maropahaizana, dia fampiofanana fanamafisana traikefa mifantoka daholo zay araky ny firenena moa zany hoe inona ny tranga mety hitera-doza tena manahirana an'zareo dia amin'izay ny tena hifantohan'la fikaroana atao. Na izany na tsy izany efa manao tsika ny fikaroana eto Madagasikara efa misimisy ihany, indrindra moa zany amin'ny hoe tranga mety hitera-doza amin'ny rivo-doza na amin'ny haitany na amin'ny horohorontany, fa ny mbola mila ezaka zany dia le fampitenenana an'izay, zany hoe famadihana an'izay vokatra izay ho lasa ho fampianana la tandindin-doza. Iny zany mbola tsy ampikely eto amintsika, ary anisan'ny anaovanay eo amin'ny fitoerana momba ny fanadiadiana sy fikaroana ara-toekarena sy ny sampam-piofanana momba ny fitantanana sy ny fampianana ny loza sy ny tandindin-doza ny amin'ny anjery manontolo ny seret sy ny DMGRC zany ezaka manokana miaraka amin'ny zareo atao amin'ny fehbem-pirenena misarana ny fitantanana zany loza sy ny tandindin-doza fiaraha-mientana mba irona kokoa zany ny ezaka any amin'ny fampianana ny tandindin-doza, fa tsy voatery hoe efa mitranga foana le loza izay vao anao etsika zany tsika, fa betsaka kokoa ny vola lany raha izay ny atao, ary hitatsika ireny fa sady misy aina fohy misy fananana simba, nefa raha aty amin'ilay fampianana ny tandindin-doza ny ezaka atao dia sady hena zay fahavoazana amin'ny mety fa fahafatesana zay na fahasimbana amin'ny fotodrafitrasa maro samy. Ny setry ny fanabeazam-pirenena nandritry ny famindra-pahefana ny zoma teo no nanambaran-dramatoa Volaingo Marie Therese, ministry ny fanabeazam-pirenena, fa iverina amin'ny fomba fiasa teo aloha ny ministera ny fampianarana sy ny tontolo ny fanabeazana eto Madagasikara, zany hoe iverina hiditra amin'ny volana oktobra ny taom-pianarana amin'nyity taona sivy folo sy roa arivo ity, ary ifarana any amin'ny volana jona na jolay anoany ny taom-pianarana sivy folo sy roa arivo roapolo sy roa arivo. Isy ihany koa ny fanadinana CEPE amin'ny taona roapolo sy roa arivo araka ny nambarany, zany hoe ravahatreo ny fanatanterahana ny PSE tsy sintsony zany ny fanalavana ny taony fianarana hatrany amin'ny taona fahasivy vao aka ny diplôma voalohany ny mpianatra mba hitazomana lavidavitra kokoa anyreto mpianatra ireto amin'izay andalinana ny fahalalan'izy ireo izay. Nanambara moa ny ministra fa iverina zany ny fampianarana miditra amin'ny volana oktobra ho avy izao, ary nisy ny fanio-kevitra ny nambarany fa ny tsy miankina moa no tena tsy nanaiky loatra an'izany rafim-pampianarana tao anatin'ny PSE izany, izay nahazona ihany koa fampatsimbola avy amin'ireo mpiara-miombona antoka iraisam-pirenena izany tetikasa PSE izany, nefa dia rava tao anatin'ny fotoana fohy izany aloha ity fanorenana ifotin'ny fanabeazana eto amintsika ity. Eo anatrehan'izay koa nefa dia nisy indray ny fanambarana nivoaka teny anivo ny primatura mikasika ny rafim-panavozana ny fampianarana na ny PSE, indrindra moa ny mikasika ny tetiandrom-pampianarana dia nanamafy ny tokony iverenana amin'ny fifampidiniany rehetra voakasika izany ny prime ministra mba ahazoana vokatra mifanaraka amin'ny tena takiny ny zava-misy iainana ankehitriny, fa tsy anaraka anjambany ny fanaony ny firenena hafa isika. Misy antony lehibe moa zany fanambarana nataony ny prime ministra izany, mety ho antony mahakasika amin'ny hoe fiaraha-miombonantoka amin'ny sehatra iraisam-pirenena no anton'izay, satria efa nandaniana rondony sy volabe tokoa ny rafim-pifanavozana ny fampianarana na ny PSE, ary ny prime ministra rahateo dia nivoaka avy eo amin'ny
piaramiombina antoka amina communauté internationale noho ny andraikitra izay notazonony teo anivony itony sehatry ny asa iraisam-pirenena itony izay eo ambany fiahininy sehatra iraisam-pirenena moa ka dia mety misy ho antony mahakasika an'izany no antony sy ny tony resaka roa lasa tsy mitovy amin'izao fotoana ity. Ny ministra milaza fa iverenana zany ny fomba natao tany aloha rehetra fa ny prime ministra kosa dia nilaza fa tsy tokony anaraka anjambany fotsiny ny fanaon'ny firenena hafa isika, dia misy zavatra roa izay everina fa tokony amoakevitra iray eo anivon'ny fitantanana ao anatin'ny governemanta isika moa mpiaino ary isika teto amin'ny radio Antsiva dia niezaka ny antso ny ministry ny fanabeazam-pirenena hitondra ny fanazavana eto amin'ny plateau antsika, saingy tsy tanteraka aloha izany hialana tsiny amintsika rehetra anony ny tsy fahavononana avy any amin'ny ministera tompona andraikitra mahakasika an'izany. Fa misy ihany koa ny dinikasa fametrahana ny fomba fiasa vaovao eo anivon'ny ministera hiatra mivantana any amin'ny vahoaka ireo asa tao araka ny fanambarana ny voaka avy amin'ny fampitam-baovao ny governemanta malagasy. Tamin'ny 25 ny volana jolay omaly ny atrikasa fivoriana fametrahana ny fomba fiasa vaovao ny fandrindrana ny asa ny fampitoviana ny fomba fijery amin'ny fanatanterahana ny andraikitra sahany ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fanompianarana ara-teknika sy arakasa ny prime ministra leben'ny governemanta Tsai Christian dinikasa izay natrehany ny ministry ny toekarena sy ny tetibola ny ministry ny fanabeazam-pirenena ny fanampianarana ara-teknika sy ny arakasa ary ny tompona andraikitra isatsokajiny eo anivony izany ministera izany. Nanambara ny prime ministra moa fa ilaina ny fanovana ny fomba fitantanana ahafahana mampandroso aingana dia aingana ny firenena ary mba hipaka mivantana amin'ny vahoaka ny vokatry ny asa tao. Tafiditra amin'izany ny famerenana indray ny sotoavina izay tokony anana ny tompona andraikitra tsirairay eto anivon'ny firenena dia ny fahamarinana izany, fahamarinana izay mitarika any amin'ny mangarahara indrindra eo amin'ny fitantanana ara-bola. Isika dia tsy tompon'ny vola hoy ny prime ministra fa mpiandry omby vola vita, tsy tompon'ny fampamerondoa. Arak'izany dia hoentitra ny fitondram-panjakana amin'ny fanaraha-maso ny fampiasana ny volam-panjakana indrindra eo amin'ny fanolorana ny tsena ny asam-panjakana amin'ireo mpanao tolotra. Manomboka izao ihany koa dia tsisy intsony ny famindram-bola atao amin'ireo ratsamangaika ny ministera raha tsy misy ny fandaharam-pampiasana izany mazava. Ary ny tetibola omena ministera dia tsy miankina amin'ny fitsitsiana ny teoloha ihany ny fanitsinitsiana ny teoloha ihany fa atao mifanaraka amin'ny vina izay napetraka ny filoham-pirenena izay voarakitra ao anatin'ny politika kapobeny fanjakana sy ny filana takiny ny any fotony noho ny prime ministra. Raha tsy aivina dia ity ministera ity no mitana ny larana faharoa amin'ny famindaharam-pampiasana ny volam-panjakana na ny PIP noho izy misahana ny famerenana na ny fanerenana ny fanorenana fotodrafitrasa maro ny fampiasana ara-bola fanampiana ara-bola ho an'ireo mpampianatra miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana ny fizarana ireo kit skolaira ny fampisakafoana ny mpianatra na ny kantiny skolaira ny fampitaovana eo anivony sehatry ny fampianarana sy ny sisa. Eo amin'izay fomba fanovana izay ihany dia tokony ampitoviana manomboka izao ny fananganana ny fotodrafitrasa mpampianarana manerana ny nosy satria ny fampianarana no mamola volany tsirairay mba ho lasa olombanina mpandroso ny firenena. Tsy akeny intsony ny fahitana zanaka malagasy tsy misy dabloka mipetraka amin'ny tany amin'ny sekoly sasatsasany ho ihany ny fampitam-baovao ny governemanta malagasy. Fa mahazo vahana kosa ny fandehanany saretin'omby sy ireo mpivarotra eny amin'ny lalam-baovao tsara sotra Ivato amin'izao fotoana izao izay ahina hiteraka lozam-pifamoivozana amin'n'ity lalana ity. Ny lalana tsara sotra Ivato izay natao lala manitsy aingana ahatongavana any amin'ny seranam-piaramanidina Ivato noho izany tsy tokony isa ny sakatsakana amin'iny lalana iny. Ho apetraka eny an-toerana ny paostry polisy anaramaso ireo sarety mbola mandeha eny amin'ity lalam-baovao eny tsara sotra Ivato ity. Andriamatora Andrianarison Mahery, sekretera jeneraly eo anivon'ny ministera ny fitaterana no mitondra fanazavana momba izay. Ho atao zany a ny fametrahana lamina ampanara-penitra ny fampiasana nyity lalany tsara sotra zany hoe avy any tsara sotra mankaty Ivato ity. Araka ny zavatra hitanareo teo tokoa moa dia maro ny zavatra mampiasa azy na ny sarety na ny kosifosy na ny eny amin'ny lalana iny dia efa misy olona mipetraka sy manao zavatra maromaro a zay efa masady manembatsembana ny fifamoivozana no mety miteraka fahasarotany ny fiarovana ny ain'ny olona amin'ity fampiasana nyity lalana ity satria hitanareo fa na
natao lalana hanala ny fitohanana makaty vato ary makaty vato zany ny serana piaramidina misy famaizana matetitetika zany hoe zay moa jerevantsika eo ny fomba ametrahana an'izay amin'izay fa ny zavatra natao androany zany de hoe aleo aloha jerena eny am-potony ny zavatra ho apetraka efa misy ihany no torokevitra arak'izay hoe fa tapoka teo ny gouvernement zay ny andiovana ny fampiasana an'itya de voalohany aloha tsy maintsy mametraka ny atao hoe ny mpitandro filaminana ho mifidiradirana ery aloha ary zany dia ny fametrahana koa zany izay zany karazana posta fixe zay dia fametrahana koa zany mpitandro filaminana vezivezy na karazana brigade mobile zany ivezivezy anaramaso andreo zavatra reo satria misy miditra tenatena nihitsantsika atao zao fa misy sarety misy anina tsy hita tari aloha fa atiatenatena any ity vao hitaka reo brigade mobile reo zany salany tany mandroso reny zany reny no ijery sy anakana andreo zavatra rehetra mivezivezy sy mampiasa ny lalana zay tsy atao hoe tsy ara-dalàna reny isy ny rafitra rehetra apetraka moa zany. Walamina ihany koa ireo mpanao briky manamorona zany hoe ny eny tsara sotra manakaiky izay arabe izay anisany antony mahatonga ireo sarety mivezivezy eny an-toerana. Androany moa no nanao ny fidinana teny tsara sotra ny azo any vato iny ny avy eo anivon'ny ministeran'ny fitaterana ny avy amin'ny ministeran'ny angovo hijery ireo jiro eny amin'ny lalam-bavao izay tsy mbola mandeha, eo ihany koa ny avy amin'ny polisy pirenena ny zandary ny teo anivon'ny kommuna izay voakasika zany hoe ny kommuna Antananarivo renivohitra sy ny avy eo anivon'ny kommuna Ivato. Ny talata 1 aogositra izao no andrafitra ny tolokevitra rehetra andaminana ny eny amin'ny lalam-bavao tsara sotra Ivato izy ireo. Zay indrindra zay le hoe amin'ny atalatsao no amaranana an'ity le drafim-pandaminana an'ity fa efa ao anatiny zany zay zavatra rehetra manelingelona rehetra zany a de tsy maintsy atao ny fomba andaminana azy ka izao antony anaovana an'izao de efa fampandrenesana sady ny olona satria ny tombontsoan'ny be sy ny maro ny jerena fa tsy ny tombontsoan'ny olo tokana amin'ny fandaminana atao. Na eo koa zany hodinihanay miaraka amin'ny gendarmeria ny hoe ahoana no fomba hiarovana andreo zavatra reo nareo fototra drafitr'asa efa misy reo a dia mazava ho azy koa hiarovana ny ain'olona sy ny fananany satria raha tsisy jiro ao a na ny fandalovana tiara eo tsika zao de naheno fa mampatahotra ny fandalovana ty amin'ny alina nefany a lalana eto a Madagasikara tsy tokony hoe isy ampatahotra zany ka hojereny zay mety mila zay a ao anatin'ny brigade mobile mety mila hoe fampiasana element isaky ny adiny ray ohatra 24 heures sur 24 heures tsy maintsy hodinihina daholo zany na ny zavatra lany am'zany fitaovana lany am'zany ao anao le fivoriana amin'ny talata io zany. Amaranantsika ny fampalalam-bavao kosa ny vavao momba ny fifidianana kominaly mitsipaka tanteraka ny fanemorana izany amin'ny taona ho avy ny fitoerana fanaramaso ny fifidianana na ny safidy. Raha tsy tratra ny 50 andro iantsona ny fidy mbola afaka atao ny manatanteraka izany ny volana novambra hoy izy ireo. Midika ho tsy fahaliovantena ny seni izao zava-mitranga izao na izany aza tokony hatsara ny lisim-pifidianana rehefa miemitra ihany ny fanatanterana ny fifidianana. Tokony hatsangana ihany koa ny rafitra manokana mikarakara ny lesim-pifidianana ka ho mpanaramaso fotsiny ihany ny seni. Ramatoa Stelarazana Mahefa mpitondra teny eo anivon'ny ivotoerana safidy no manazava momba izay. De le hoe famairana ny mpitondra indrindraindrindra amin'ity fiatrehana fifidianam-be ny tanàna ity satria araka ny tamin'ny gazetra any de hoe ahemitra amin'ny taona miditra indray de izay miteny hoe ajao a ilay fempotoana fifandimbiasam-pahefana zany hoe taterahana amin'ity taona ty ihany ny fifidianana be ny tanàna zay zany no avy ety amin'ny sampana fanaraha-maso safidy. Tsy ampitsony 50 andro a raha amin'ny 28 oktobra no atao ny fifidianana fa raha ohatra ka ataontsika hoe mitapatapaka ny volana novambra dia mbola manana fotoanatsika na hoe ataontsika voalohany volana desambra ary a dia mbola manana fotoana atsika fa ny 28 novambra no tsy ampitsony ny fotoana zay zany no tsara mariana makasika an'izay. Voalohany aloha ny anay le hoe fifandimbiasam-pahefany any zany zay hoe arahantsika ny lalàna mahakasika an'izay tapitra volana septambra ny mandany be ny tanàna dia tokony natao a ny fifidianana zany farafantarany ary io oktobra novambra io ka raha hoe amiheritaona indray a dia hitanay hoe efa tsy manaraka ny lalàna ntsony tsika amin'izay. Ny tena ianay koa zany raha sanatry ny vavaka hoe PDS koa no apetraka ao satria nisan'ny feo mandeha koa zay ho anay a raha zany no atao ny fanjakana dia efa tonga sady indray le fanomezana tombondany kandidana karaha itina
atao hoe isorina teo le bentanana io dia asiana PDS satria raha PDS io a dia olona tendrena zany iny ny olona tendrena tsy maintsy manatanteraka ny teniny zay nanyendrena azy dia zay zany ny tena iaina indrindra hoe engany mba tsy tonga amin'izany tsika fa raha sanatria tsy maintsy ahemitra dia hitatra indray zany ny mandahan'ireo bentananareo dia nefa fatafa ireo bentananareo fa niomana hoe iala izy aorianan'ilay septambre dia nefa izy zany mbola tenenin'ny fanjakana indray mbola eo foana anareo a mandra-patonga fotoana zay mapetipety ny fanjakana dia izay ihany koa no hoentsika mimarina ny fampilalam-bavao tamin'ny ity atoandro ity ankasitrana anao tompo kilasy tompo vavy naharitra aneno izany hatramin'ny farany hisaona ihany koa ny teknisianna Tahiry Ramilinjatovo Patrika Rakotanirina nikirakira ny lafiny ara-teknika